Vatsim-pitahiana ho anao anio, vatsim-pitahiana ho anao anio. Hitantsika ao amin'ny Deteronomia toko faha-30 dia ny andininy faha-19 manao hoe, Miantso ny lanitra sy ny tany aho anio ho vavolombelona ho aminareo, fa efa nataoko teo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana, ary ny fitahiana sy ny fahanozonana. Koa mifidiana ny fiainana mba ho velona ianao sy ny taranakao. Amen. Hivavaka isika. Misaotra Anao, midera Anao, mankalaza Anao, eny manome voninahitra Anao izahay, Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara o. Misaotra Anao izay fa androany Ianao dia nanome izao teny izao ho anay indray anio mba hisafidiananay eo amin'ny fiainanay. Hoy Ianao taminay hoe, Miantso ny lanitra sy ny tany anio ho vavolombelona, satria efa nataonao teo anoloanay ny fiainana sy ny fahafatesana. Tianao izay hisafidy mandrakariva ny fiainana satria Ianao ilay Andriamanitra fiainana mba tsy hisafidy an'izany fanozonana izany satria ratsy tokoa izany. Anio ary an'i Jesosy dia mampandroso anao ao anatin'ny tokantranonay indray izay, mampandroso anao eo amin'ny tontolom-piainanay izahay satria mendrika Ianao ny dera Nisaotra nilaza dia ho anao re ry an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Makasitraka indrindra Jesosy Tompo malala o, voninahitra anie ho anao rery ihany. Aleloia. Amen.